riavana malalo amin'ny tokoa dia mbola ho ampitonao amintsika rehetra trany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy tompo amen. Toy ny mahazatra riavako rehefa lady faharoa dia miezaka tsika manao fampianarana satria ilayntsika zany mba hitazana ny filoantsika hifankafantarantsika misimisy kokoa. Ka amin'ity an'ity aho dia ilazalaza no man'ity fiangonana izay misy itsika ity dia ny fiangonana FCGM izany. Io ny fanontaniana napetrako ry havako, fantatrao ve ny maha FCGM? Za tsy miteny hoe fantatrao ve ny maha FCGM manao satria tsy resaka olona ano tsy resaka olona fa ilay fiangonana FCGM, fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara no resahako amintsika zany. Ka anaovako fanamariana tahaka an'izao, tsy ilay hoe iny FCGM, mahita olona anankiray tsika dia iny FCGM, tsy izay zany no resahana eto. Ny antony itenenako amin'izany mantsy riavana dia izao, raha isika voreto izao dia misy FCGM marobe zany tsika raha izay ilay izy, efa mety misy tsy FCGM ihany koa miaraka amintsika eto, fa noho ny antony dia miaraka amintsika eto ary isorana zany rehetrarehetra zany. Fa raha vao izay no atao dia lasa miresaka olona isika, dia tsy hitovy nefa ilay izy ao anatin'izay, fa misy ny toetran'ny olona tsy mitovy dia manjary lasa hoe tsy mitovy ny toetran'ny FCGM. Ka tsy olona ny resahako eto fa ilay fiangonana mihitsy. Misy havana vitsivitsy ry havana no atao, raha vitantsika ara-potoana moa zany dia isorana ny tompo. Raha tsy vitantsika zany dia ho tapahako zaraiko roa dia amin'ny manaraka tohisantsika indray izany rehetrarehetra zany. Fanontanytsika dia izao, mba hazosika tsara izany atao hoe fiangonana FCGM zany dia mba afaka manazava ho an'ny hafa isika, ary indrindra mba tena hanam-pifaliantsika manompo atao anatin'izany fiangonana izany. Ny voalohany ry havana dia izao, aoka ho fantatsika fa ny FCGM ny fiantsoana azy FCGM fa tsy hoe FCGM. Ny FCGM dia fiangonana. Inona moa zany atao hoe fiangonana zany? Reo misy teboka anakenina nataoko tokony ho fantatrao zany. Voalohany indrindra, rehefa fiangonana ny FCGM dia resaka ara-panalo ny voalohany indrindra ao. Zay zany no tokony ho zava-dehibe voalohany indrindra. Ny resaka hafa dia mety mbola azontsika atao, ny resaka fety, ny resaka sangatsanganana, ny resaka zavatra hafa da azontsika atao daholo zany. Fa amin'ny fiangonana ny FCGM dia tadio fa ny ara-panahy tena zava-dehibe ao anatin'izany fiangonana FCGM zany. Ny faharoa dia ity, isika ny atao hoe fiangonana ry havako dia ny fitambaran'izay olona nanre antso, ka ireny olona ireny mitambatra no mamaly ny antso dia mivonona ho fiangonana anankiray. Dia tahaka an'izany, raha aty amin'ny fiangonana FCGM ianao na amin'ny fiangonana hafa izay mitovy amintsika dia tadio tsara fa misy antso natsoan'Andriamanitra ao, ary rehefa miara mamaly an'izany ianao ka manompo azy eo amin'ny fiangonana io, izay no tena zava-dehibe. Noho izany tadio tsara fa tsy resaka olo tokana ny FCGM. Sao dia nareo mahita olona anankiray izay ilay teneko teo hoe tsy amin'ny resaka maha-kristiana ny resahany eto maha olombelona, fa raha mahita olona anankiray ianao mety manao tsy mety ka mpiangona nampivavaka any amin'ny FCGM zany olo zany, tsy resaka fiangonana hafa mihitsy ato fa ny FCGM ny resahana, dia aoka ho fantatsika tsara fa tsy ampy ilazany zany fa hoe iny no tena fomban'ny FCGM. Tsy ampy zany, fa ny tiako lazainao anatin'ilay izy dia ny hoe fiombonana ny atao anatin'ny FCGM. Tsy resaka mitokana ny atao anatin'ny FCGM fa resaka fiombonana. Indre zantsika na dia aty amin'ity firenenetiara dia mbola miombona manantanteraka zany ary notsika fa mbola ho tao amintsika ny hafa izay zanaky ny FCGM sy hafa ihany koa mba hiara io amintsika itsony vavolombelona toko amin'ny fotoana tahaka an'izao. Resaka fiombonana. Fa ao anatin'izay koa dia aoka fantatsika fa ny fiangonana dia mila fanoloran-tena.
fanolorantena ny tena zava-dehibe amin'n'ivon'ny fiangonana riavaka ary inoko fa tsy nefijekem zany fa ny fiangonana kristianina rehetra zao tontolo zao dia ilaina ny fanolorantena tsy aman-javatra ny fanolorantena aty anevon'ny fiangonana tsy atao aman-javatra zany izany no mahatonga ny hoe fa maninona ty amin'ny efijekem misy mpitanana satria misy fanolorantena no ny asan'ny mpitanana fa maninona ty amin'ny efijekem misy dekône satria misy fanolorantena ho an'ny dekône olona ny mpiany rehefa aveo zay mbola hita ndraytsika amin'ny asa sy fampahirezana dia misy fanolorantena mo amin'izany rehetrarehetra zany rehefa misy resaka fiangonana dia fanolorantena ny zava-dehibe eto mba tehitenikely aminareo androany zao misy resaka dorcas fita fanaganana dorcas ilaina ny fanolorantena riavaka misy antso re ao a dia mamaly an'iny antso io anao dia tsy maintsy manompo tena zany no atao fiangonana hoy izany inoko fa amaly ny antso ianareo fa tsy hoe tsy andre zany akory dia ao anatin'izay fiangonana izay ihany akoatra ny fanolorantena dia ny fiarahana mijoro vavolombelona tsika dia miara mijoro vavolombelona amin'ny fotoana rehetra dia meteza isika ijoro vavolombelona fa miaina sy manoko an'Andriamanitra ary manolotra ny tenantsika ao anatin'ny fiangonana FJKM isika zany dia tokony ho fantatsika ihany tsy hoe eto am-piangonana ihany tsika ny FJKM fa miezaka tsika mijoro vavolombelona ao amin'ny rehetra arak'izay mbola hoteneniko ao ariana ao ary ny farany avako dia zao ny atao hoe fiangonana dia tsy afaka misaraka amin'izao tontolo zao tokony ho fantatsika zany tsy ny fomba n'izao tontolo zao ny iainantsika na ny fomba n'izao tontolo zao ny rahantsika fa isika kosa dia nanefa eto amin'izao tontolo zao hitorony filazantsara ary tsika zao tena vavolombelona zany mihitsy satria aty amarany tany tsika zay ngambany azo itenenana azy raha mita amin'ilay fiangonana miainantsika avany Madagasikara isika dia zao misy lalàna tsy maintsy mba arahana ny fiangonana raha sika ny lalàna ny firenena any Madagasikara ohatra raha sika ny lalàna ny firenena mampitrano antsika itony ary reny lalàna reny miampin'izay fandaminana sy ny lalàna sy ny fitsipika ty anivon'ny fiangonantsika ihany arak'izany noho izany a aoka fantatsika fa tsy hoe vondromondrona eto fotsiny tsika dia mba mivavavavaka eto sika dia satria samy mainteny gasy eto tsika dia satria samy malagasy tsika dia manao fiangonana dia izay no ataontsika eto tsy zay fa tena fiangonana FJKM isika tokony ho fantatsika tsara zay rehetrarehetra zay ny faharoa dia teny fiangonana protestanta ny fiangonana FJKM io le teny hoe protestanta io ry havako dia teny frantsay venona ndikana sa ahoana misika dia misy miteny hoe proteste lava mbola ho aza haiko zay rehefa fa raha fiangonana protestanta isika dia itsy voalohany itsy ny zavatra tokony ho haitsika tsara fiangonana nandala ny fantsipivavahana isika na ny réformation tamin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo tantara fokeny fotsiny zany tamin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo dia vokatr'ireo zavatra manahirana ohatrany somary nybrioka ny fitantanana ny fiangonana sy ny fiainam-piangonana dia anisy antokony olona vitsivitsy tao anatin'izany tsy lasa fa tsy ny lotera zay lasa hoe ny fiangonana loterana teorina ry Calvin zay rahantsika ary ny hafa rehetrarehetra ihany koa reny a dia nanao hoe mifantsipivavahana zany hoe nahitsiny ilay zavatra tsy mety tany aloha tany izay ny mahaprotestanta atsika nandala ny fantsipivavahana isika nanitsy isika fa tsy sanatry ny vava nanohitra be fahatany noho izany ry havako dia tokony ho haitsika tsara fa rehefa mandala ny fantsipivavahana ny FJKM dia ireto zavatra eto no tokony fantatsika tsara voalohany indrindra manaiky ahitsy tsika rehefa misy diso ny FJKM dia tokony hanaiky ahitsy rehefa misy diso ary ny FJKM tsy mijanona ho amin'izay tsy mety mamendrika ny fiangonana fa tsy maintsy manitsy zay zany le izy zay ny fantsipivavahana zay ary indrindraindrindra dia miaina ao anatiny izay mamahitsy arak'izany satria ny foteny eo dia hoe itsy zany hoe miaina ao anatin'ny fahitsiny sika rehefa manompo an'Andriamanitra arak'izany
ka azagagy ianareo naindray fa mety misy miteny ihany sika manao hoe ary maninona ary dotra miovaova foana koa zany zavatra ataony efitsika zany misy zavatra mivavahana tsy fantatra sy ny any ekena ary ampanakitena ny hoe ezana no mba anaparitahana sy anazavana reny farany tena marina kosa dia tokony ho fantatsika tsara fa zay le hoe miaina ao anatin'ny fantsina izay isika nandalana sy nandova ny fantsipivavahana dia miezaka manitsika mba hanompo amin'ny fahitsiana eo anatrehan'Andriamanitra araka izay. Ka raha misy miteny zany hoe ny FJKM fiangonana protestanta dia proteste foana, zany hoe manohitra foana, dia zao anazavana azy, zao no tokony ataontsika FJKM. Raha misy olona anankiray zao tenenina hoe ianao miavonavona, raha misy miteny amiko zao ianareo ianao pasteur miavonavona, aza miady hevitra amiko ary za tsy hiady hevitra aminao hoe miavonavona na tsy miavonavona, tsy manamary tena aminao ana miavonavona na tsy miavonavona, fa ny zavatra ho tokonao fotsiny dia ity porofoky aminao fa tsy marina ny filazanao amiko fa miavonavona zay ihany. Ka raha misy milaza amintsika fa fiangonana manohitra lava isika sy ny sisa sy ny sisa sy fiangonana protestanta dia miany ataontsika dia tsy miady hevitra amin'ireny olona ireny, fa tsy zay ny zava-dehibe, tsy mahasoa zany fa ny porofona aminy nijoroana vavolombelona kosa dia izao porofona fa tsy manohitra be fahatany fa miaina ao anatin'ny fantsiana isika mianakavy ary mandala ny fahamarinana araka n'Andriamanitra fa tsy arak'izay eritreretin'ny olona akory. Zay ihany zany no mahaprotestanta atsika, mandala ny fahamarinantsika ka tsy maintsy manitsy ary miaina ao anatin'ny fahamarinana isika ary manao ny marina isika. Ireto ry havana dia misy zavatra mampiavaka ny fiangonana protestanta napetraka ry zareo amin'ny teboka fahatelo. Io zany tokony ho fantatsika tsara. Inona ireo zavatra telo lehibe ireo? Ny soratra masina rery ihany no mibaiko sy kolokoloana ny filotsika. Zava-dehibe ny soratra masina amintsika, ary ninonninona zavatra henantsika dia izay. Zavatra hitaona anareo andro sekoly androany, ny sekoly FJKM no mampiavaka azy tahaka ny sekolim-pinoana rehetrarehetra dia misy fianarana soratra masina, fa raha tsy misy fianarana soratra masina ny sekoly FJKM dia tsy hita ny mampiavaka azy amin'ny sekoly rehetra. Zany mahatonga antsika hoe misy sekoly Alahady, zany mahatonga antsika hoe misy sefaly, zany mahatonga antsika hoe misy setela zany any Madagasikara, misy fitela zany any Madagasikara, zany mahatonga antsika hoe mila mianatra foantsika satria ny soratra masina tena iainana. Zany mahatonga an'ilay isan'andro vakitsika dia ny mofinaina ny sekoly Alahady zany, ary ny tranonkalan'ny fiangonantsika dia mamoaka an'izany. Ary mba inona ry havako fa ny zavatra tokony ataontsika dia ny mandray zany, dia ny mamaky zany, dia ny manaparitaka sy mizary zany ho amin'ny hafa. Ny fiangonana protestanta nefa tsy hoe ny soratra masina fotsiny ihany no zava-dehibe mibaiko ny finoana sy ny hafa sy mitaona azy amin'ny fijoroana vavolombelona tao, fa mino an' Jesosy Kristy izy, fa Jesosy Kristy rery ihany no mahavonjy. Ny antsonanao hoe kristianina, ny antsonantsika hoe kristianina dia tsotra, mino ny famonjen'i Kristy tsika ka manara-dia azy, dia zay. Noho izany ny FJKM, raha kristianina FJKM ianao dia aza manana inona hafa ankoatran'ny Kristy. Raha tsy salama ianao apetrao amin'ny Kristy ny tsy fahasalamanao, raha salama ianao apetrao amin'ny Kristy ny fahasalamanao, raha misy zavatra irinao Kristy angatahana sy apetrao aminy zany fahabalena, raha misy zavatra mampalahelo anao Kristy ivavahana ary apetrao amin'ny Kristy no mampalahelo anao, raha misy zavatra mahafaly anao entao amin'ny Kristy zany mba tsy borika ny hafalianao sy ny sisa sy ny sisa. Zay zany no tokony ho haitsika. Ary no fahatelo farany mystère mamatsy izy io ka dia tsy tiako ienonareo nefa izy satria zavatra nabe zany teolojika lavitra be, fa ny fahatelo farany dia ity fahasoavan'ny Kristy rery ihany mahavonjy antsika. Raha aza baiko kely io ihany dia izao,
Andriamanitra rery ihany ao amin'i Jesosy Kristy no mahalala an'izay amonjeny atsika. Fa io tsy misy hoe izao na izao mila manao an'izao na manao an'izao ianao vovovony tsy zany. Ireny dia endriky ny fanoloran-tena sy ny fitiavantsika n'Andriamanitra nompo azy fotsiny rehetrarehetra reny. Fa tadidio ry havana fa ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fahasoavany rery ihany meno maimaimpona izany famonjenantsika izany. Kanefa io no itovizan'ny fiangonana protestanta rehetra io zany, satria aka loatra anankiray mba ho tonompo satria no tena somary akaiky antsika maha-protestanta antsika ary misy koa zany aty dia mivavaka ho azy ireo tsika ny fiangonana loteranina ohatra protestanta koa reny. Ireo telo ireo zany dia imbonana. Fa ato anatin'ity manaraka ity dia isika naninona isika ny tsy natsoina hoe fiangonana protestanta fotsiny, fa mety misy mantsy ny protestanta hafa, fa tsika kosa dia mifototra amin'ny antsoina hoe fiangonana protestanta réformé. Le réformé moa zany dia avy amin'ny hoe vokatry ny fantsipivavahana, tsy azavaiko tsony io. Fa ho antsika kosa dia ny fampianaram-pona nataon'i Jean Calvin. Jean Calvin io dia Suisse, teratany Suisse, ary io no narahantsika ka ny antsoina antsika hoe réformé. Zay zany nanaovantsika azy. Ka ireto ny fanampiny teo aloha dia ny fiangonana réformé, zany hoe ny fiangonana FJKM dia miezaka mivoatra trano. Hoanao moa tsika tsy mba mivoatra, miezaka tsika any amin'ny asa-piangonana rehetrarehetra ataonao any dia miezaka mba hisy fivoarana zany, tsy mijanona eo zany dia vita fa mba asio fivoarana foana. Ohatra anankiray hoe raha misy fiangonana anankiray indray mandeha miditra izy, ifizay ilay fivoarany, mba miezaka izy dia efa mba lasa miditra indroa na intelo rehefa lady, ary ohatra farafiratsiny hoe mba miezaka izy tsy nisaky mialady ihany izy no misy fanampom-pivavahana, fa mba misy fanampom-pivavahana indray mandeha ny elanelany maraimba avao sy sisa. Ny faharoa, ny fiangonana réformé, ny fiangonana FJKM dia fiangonana mianatra mandrakariva. Mila mianatra tsika. Izany nitaomanantsika dekona sy molo reny hoe mandiana mianatra. Izany nitaomanantsika hoe ao amin'ny sekolelady eny misy sekolelady n'olon-dehibe tokony ho haitsika zany. Misy sekolelady n'olon-dehibe zany mahafinaritra ery mijery an'ilay olona efa 20 taona reny mbola amin'ny sekolelady izy. Ka io tsy mampatahotra hoe mbola hiditra sekolelady ve dia mbola hanao arbre de Noël, mbola hanao tsinjery amin'ny arbre de Noël, tsy zay fa misy mahavitsy zany. Fa zava-dehibe ao anatin'ilay izy dia izao le fiangonana FJKM mandala sy mianatra mandrakariva. Tsy soratra masina ihany fa ianarana amin'ny fifandraisana man'olona. Io ry havana tsy misy hoe tanteraka hatrany amin'izany, fa ny tsy mety ity dia mipetraka lava eo anao mahazatra anao. Zany mahazatra anahy tsy FJKM mananao zany fa miezaka foana mandrakariva, mba miezaka manano mianatra isika. Ary ny fiangonana mampianatra koa isika. Ny fiangonana réformé dia fiangonana mampianatra, mila mampianatra isika. Zavatra anankiray no tomponao, asa hoy amin'olona rehetra fa mampianatra isika. Ao an-tokantranonao ao, ampianarina mivavaka ny ankizy, ampianarina mivavaka ny rehetra, ny teza mba hijovo vavolombelona ho tian'i Jesosy Kristy. Zay eny dia efa zava-dehibe zay. Any amin'ny toeram-piasanao any, miezaka ianao mba miezaka mampianatra ny hafa, manaja ny fanampom-pivavahanao. Ohatra, betsaka amintsika aty ohatra no misakafo any am-piasana. Raha misakafo any am-piasana ianao, tsisy ibedenao mihitsy rehefa alohan'ny sakafo mivavaka ianao. Zay eny dia efa fampianarana dia gaga ny hafa. Fa tsy rehefa misy any dia hoe zany ty misy manko ny sasany teny ohatra le misakafo any amin'ny restaurant, misy ny sasany havako misakafo any amin'ny restaurant dia izao natao fa manina tsy mivavaka nefa kristiana. Kio ny hoe fandoavam-bola mbola efa fandoavam-bola ve ty dia mbola ho any vavaka ihany. Sika raha ka tsy le vola ny zava-dehibe fa le vavaka. Zany dia efa endriky ny fampianarana zany ry havako. Ity le anankiray manahirana be ty ry havaka. Ny fiangonana réformé dia fiangonana mijery ny firenena ary mampandroso ny firenena, joro vavolombelona ao anatin'ny firenena. Ary ny zavatra zavaiko aminareo ny fotsiny tsy resaka politika aminareo avy zany mahatonga ny FJKM manao hoe rehefa mbola misy sehatra azo nao hijoroana vavolombelona ao amin'ny firenena dia mijoroa vavolombelona maha FJKM manao. Fa aza atao hoe ny foto-kevitra politika ranao ihany ny zava-dehibe, fa adino ny maha-kristianina anao. Fa rehefa mba ao ianao, ekeo fa antson'Andriamanitra koa ny ahafahanao manao an'izany
dia mijoroa vavolombelona ary ataovy zava-dehibe fa kristianina ianao dia tsy tafiditra ny resaka kolokolo ianao zay mety mahatonga olona be any amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao zay mila vavaka amintsika tsy tafiditra ny resaka fanaratsiana sy fampiatsiana sy ny karazana io anao fa raha misy ny olana ainao no mandamina sy ny zavatra rehetrarehetra izany satria nidiranao ao dia mba ekeo ampandroso firenena fa tsy ampandroso ny tenanao manokana fotsiny ihany satria zanaky ny fiangonana ianao dia azagaga ianareo ry avako raha misy mpitondra fivavahana dia antsika FCKM solombavam-bahoaka ohatran'izany tambola misy zany na zamizao ary sy ny hafa rehetrarehetra be ny tanàna na ohatran'izany tsy rarany zany fa ny aprisiana kosa mba hijoro vavolombelona ma FCKM azy satria izay le maharevolomeny dia ny farany fanjakam-pisorona zany hoe nidikany fanjakam-pisorona io a dia izao iombonana avokoa rehetra fanjakam-pisorona le nataontsika teo zao raha ny tokony ho izy zany any amin'ny fiangonana sasany dia misy hoe ny mpitondra fivavahana ihany no manao an'ireny rehetrarehetra ireny fa ohatra ny tsika zao dia misy mamaky teny misy mivavaka misy manao 10 minitra fotoana an'eglizy ary indraindray aza dia misy mitarika ety zany ny antsoina hoe fanjakam-pisorona zany hoe miaraka tahaka ny fanjakana kely izay tsy fanjakana ara-politika akory fa tahaka ny fanjakana Andriamanitra kely no manjaka dia miara manompo daholo isika rehetrarehetra ao anatin'izany rehetrarehetra zany ka io tsy misy hoe ny pasteur fotsiny ihany fa ao ny mpitandrina ao ny laika ao ny mpiandry ao ny sampana sy ny karazany rehetrarehetra ao ny diakona sy ny hafa rehetrarehetra manompo ao anatin'izany ny manaraka diavako fiangonana kristianina ny fiangonana FCKM zay ny tena tiako lazaina amin'ny hoe finoana kristianina hoy aho tamin'ny voalohany fiangonana ny FCKM fiangonana protestanta ny FCKM fiangonana réformé zany hoe nandala ny fantsipivavahana nataon'ny Calvin ny FCKM fa tiako fiangonana kristianina ny FCKM misy manko fiangonana fa tsy kristianina za zavatra hafa ray mbola nazavana an'izany fa tsy mitsara kotsika amin'izany fa mety misy fiangonana fa tsy kristianina mihitsy izy misy ary fiangonana tena olona satana ary manohitra ny Kristy mihitsy fa isika dia fiangonana kristianina zany hoe fiangonana manaiky ny famonjeny Jesosy Kristy manaiky ny famonjena ao anatin'i Jesosy Kristy dia io izy io ho fitiniko ny fanazavana an'ireo fa tsy alefako tsirairay isika raha fiangonana kristianina ny FCKM dia mino an'Andriamanitra tokantsika ka le Andriamanitra inontsika ray zanaky fanamasina mba iloko ry avako fa ho fantatrareo manomboka androany inona marina no dika zany hoe Andriamanitra ray zanaky fanamasina zany amin'ity an'io ity mba hifampizarako aminareo zany zao ny dikan'io Andriamanitra tokana ihany ny vavahantsika fa niseho tamin'ny endrika telo izy tahaka an'izao le izy Andriamanitra tany am-boalohany ilay Andriamanitra ray Jehovah Andriamanitra io dia tsy niseho tamintsika izy fa any misy azy tany izy no miteny ary manoro ny rehetra tamin'ny andro Mosesy na enao zany tsara tsika makanesa ty ianao ry Mosesy zao nataonao ry Mosesy sisa ary tamin'izany fotoana zany ary dia nieritreretina fa hoe tsy tokony hojerena Andriamanitra Jehovah Andriamanitra fa fahafatesana satria mpanota isika raha mahita ny Jehovah Andriamanitra zay zany le izy tsy ny olona tamin'izay nefa ny zanak'Israely tamin'izany tsy ny olona tamin'izany ny zanak'Israely fa hoy izy nahoana no mandresy ny Egyptiana nahoana no matanjaka ny Egyptiana fa hitamaso ny azy ny Andriamanitra ny Farao sy sisa noho izany mba miseho ianao ry tompo dia manezaka sy ny alanenina ihany Jehovah Andriamanitra mba nanisy mpanjaka ho antsika tao ry Saoly izay nanao ny nataony tao ry Davida tao ry Solomona sy ny sisa dia ny farany dia naka endrika vaovao ray Andriamanitra endrika voalohany Andriamanitra ray tsy hita maso dia hoy Jehovah Andriamanitra rehefa zany ary iseho amin'ny endrika vaovao ray aho dia ny zanaka Jesosy Kristy dia ilay teraka tonga nofo ohatran'ny fomba n'olombelona natokavany teraka tany an-tanin'omby dia tonga nofo kanonina tamintsika dia niaraka tamintsika teny tamin'izany fotoana izany moa zany niaraka tamin'ny olombelona teny dia hitan'ny olona tsy ny olona indray raha olombelona fa rehefa hitan'ny ray indrozy izy
ka io le zanaky Josefa, ka io le anina tsy zanaky Josefa be io mpanangy, io mpiteny ratsy sy ny sisa manimba zimban'Andriamanitra sy ny sisa dia novoloana ny ray. Zay le endrika faharoa, nofo hita maso dia novoloana ny ray. Ny farany dia ny endrika fahatelo dia ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia tahaka an'izao, natambatra le endrika voalohany roa rehetra, sady tsy hita maso kanefa azo tsapahi-tanana sy eny ny fisidy. Zao zany le izy, raha mahatsiaro ny rivotra ianareo, Jesosy no mampianatra an'izany fa tsy tsara. Raha mahatsiaro ny rivotra ianareo dia zao, tsy hitanao zao sabiany mijery ohatry hoe aiza misy rivotra zao, tsisy fa ahoana ny afantarantsika fa misy rivotra eto, afaka miaina isika sa tsy zany. Ny afantarantsika azy dia mipaika amin'ny tanantsika na ny tanantsika dia marentsika hoe mangatsiatsika izy zany na mafana izy zany, misy rivotra zany. Izay ilay endriky ny fanahy masina nazavaina tamin'ny fotoana Kristo teo. Ka ireo ny endrin'ireo ry havana, fa diso ny filazana fa hoe tavoalohany izy dia Andriamanitra ray, dia nampiana Andriamanitra zanaka, dia nampiana Andriamanitra fanahy masina, tsy zay fa hoe Andriamanitra tokana ihany niseho tamin'ny endrika ray, zanaka, fanahy masina. Ary ty endriny fahatelo tia dia iainantsika amin'izao fotoana izao. Tadio fa tamin'ny alahady heriny dia tamin'ny alahady faha-fito amby roapolo ny volana May lasa teo dia alahady ny Trinité, zany hoe feno tanteraka le endriny zany. Dia io Andriamanitra io dia Andriamanitra mpahary zao tontolo zao, zay ihany atsika. Io Andriamanitra telo zay raha io Andriamanitra ray zanaka fanahy masina io ny atsika ny nahary zao tontolo zao. Io Andriamanitra io dia tonga no fotoan'i Kristy io ekentsika zany. Tsika tsy manao hoe zanak'Andriamanitra dia tsy Andriamanitra, tsy zany ny fampianarantsika fa rehefa zanak'Andriamanitra io nateraka tahaka ny olombelona ny dikan'izany kanefa endrika Andriamanitra tamintsika ary Andriamanitra mihitsy io dia izay. Ary Andriamanitra ihany koa fanahy masina amintsika araka izany. Dia ireo teboka roa farany ao anatin'izy io ry havana amin'ny mahafiangonana kristianina antsika dia tadidio tsara fa ny Baiboly, tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly ihany no loharano ny finoantsika, ary ny fanahy masina no mitaona antsika ho amin'izany, mitaiza antsika ho amin'izany. Somary ambarina kely ohatra misy diso kely fa mialako siny fa izay le izy, izay tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly ihany no loharano ny finoantsika, ary ny fanahy masina no mitaiza antsika hatakatra an'izany sy sisa. Izany no mahatonga antsika manao hoe fa maninona no roa ihany ny sakramentany antsika, satria roa ihany no voalaza fa sakramenta ao amin'ny soratra masina. Tsy anaratsianao ny hafa zany, fa manana ny dogmatikany izy, manana ny fampianarana izy, manana izay fotom-pinoana izy. Tsy mba fanao zany ary aza manaratsy ny hafa amin'izany, fa ajao ny fampianarana. Fa ny anao kosa dia tazomy fataro faharoa ny sakramenta dia ny batisy. Mandehana ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra, manao babatisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Ary iny ihany koa ny fanasan'ny tompo, ilay manao hoe tiany tenako izay omena ho anareo, izao no atao fahatserofana. Zay zany antsika. Manaraka ry havako, fiangonana manana didiny FCKM. Tsika dia tadidio fa tsy hoe mivory eto fotsiny, dia mivavaka eto isaky ny lahady, dia rehefa tonga ny fety dia mba manaonao fety eo, tsy zay, fa manana didy isika. Telo ny didy lehibe zay tokony ataontsika, ary io tsy maintsy tanterahantsika io ninonina zavatra atao. Na iza misy fiangonana FCKM, na iza misy kristianina FCKM dia tokony hanao vaindondra lahany rehetra izy. Voalohany indrindra, tokony ho samy manambara izy fa Jesosy no tompo sy mpamonjy zao tontolo zao. Zay Jesosy no tompo sy mpamonjy zao tontolo zao. Raha misy kristianina FCKM anankiray ka misy miteny aminy ka Jesosy ny tsy mitana lavitra amin'ity an'ity, andao mba manao kely loatra amin'ity tsika, tsy maninona mihitsy zany, tsy manimbanimba ny fiangonana ny filoanao sy ny sisa zany, dia aoka fantatsika fa fahadisoana ny fanaovana an'izany. Fa ho antsika dia tsotra, Jesosy no tompo sy mpamonjy. Mety marary ianao, ho an'ny FCKM dia afaka mamonjy dokotera ianao, raha dokotera ara-dalàna, afaka mampiasa ny fanafody rehetra ianao,
raha fanafody sy mamaty-pamety misy fanafody manimba fa ny tsarovo dia ity miampy ny vavaka sy ny fanakinanao ny fiainanao amin'ny Kristy Jesosy zany dia izay ary izay ny fiainantsika izay ny folotsika amin'ny mahafiangonana antsika koa anay zany aiza misy antsika dia atao voadidy lehibe voalohany no manambara fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy araka izany zany afaka dia mba anisan'ny zavatra anankiray dia mba tsy maintsy mba tokony ataontsika sao dia ohatra samena rehefa tonga any an-tranony any dia samy mamijerijery ny sarisary kely eo amin'ny rindrina dia mba jerevy raha misy soratsoratra ny haingo-tranonao sy ny karazana dia mba fantariny re zany hoe raha misy dimy eo dia firy amin'izay mba milaza fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy tsy hoe ratsy akory izay ho anareo izay manao Facebook rehetrarehetra impirina anao publication ianao zay amahifitsika manao firy tamin'izay mba publication milaza fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy za tsy miteny akory tsy maintsy foana anao atao fa mba atao foana io araka izany dia ny manaraka ny adintsika manaraka an'io ndray dia izao manompo sy midera ary manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny teny sy ny asa ary ny fiainana izay ataontsika isika ianao mikarakara ny zanakao io mitondra ny zanakao makany an-tsekoly dia tadio tsara fa ataovy toy ny manompo an'Andriamanitra ianao amin'io ataovy toy ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra fa andrano kely ane zany fa mahafinaritra fa tsy hoe vao andeha hitondra n'ilay zanakao andeha hianatra ianao dia fa tondra nitondra andeha hitondra nito any an-tsekoly ray aiza ny ray ny goûté anito aiza ny collation moaty zany aiza ny collation anito sy sisa sy sisa fana ny fitenenana amin'ny fotsinareo Jesosy Kristy toko mba tahimy ny zanako ny falasany ampianarana dia fa zava-dehibe izay ary fanomezana voninahitra an'Andriamanitra sy fitokiana amin'Andriamanitra izany ny manaraka dia afaka dia izao ankoatran'io fahatelo dia ity ny adidy tokony ataontsika dia mitory ny filazantsara ary aroto ny fotoana rehetra mba hahafahana mitory ny filazantsara ary aroto ny fotoana rehetra mba hahafahana mizara ny vaovao mahafaly ny filazantsara tsy manengelina ny olona fa teneno aminy dikan'izany fa dia zao ary aroto ny fotoana mba hizaranao famonjena amin'ny olona manodidina anao sisa tasy aza nideraderana ny azo tokany zavatra maharaiky fa nitorina ny filazantsara zay ny tena zava-dehibe hoajanoko amin'ny ty anankiray ty kamariavako fa hotohizako amin'ny manaraka le izy mba ho azontsika tsara ny rehetrarehetra fa ny amaranako azy dia izao aloha nefitsika mandeha fiangonana miasa zavatra maromaro nefa nyteneniko teo fiangonana ny efitsika fiangonana protestanta ny efitsika fiangonana réformé ny efitsika fiangonana kristianina ny efitsika fiangonana manana didy ny efitsika farany eto aho fa hotohizako manaraka dia izao fiangonana miasa sika taty zany fiangonana efitsika dia miasa inona ny asa tokony ataontsika fanompam-pivavahana zany mahatonga atsika anisaontsika zany afaka mivavaka sika izy telelady afaka mivavaka sika indreny fifalitsika teo zao afaka nanao ny herinandro mifananasana sika efa zava-dehibe isaorantsika an'Andriamanitra zany ny kristiana efitsika dia tokony mandeha mivavaka ary miezaka ho amin'izany fa tsy le mijanona ao an-trano fotsiny ihany any Madagasikara misy le miteny hoe zany hoe mivavaka amin'ny radio mihaino radio tsy zany fa hafa ihany le hoe makao am-piangonana ianao hafa ihany le hoe miaraka miombona amin'ny rehetrarehetra sy ny hafa rehetrarehetra ary ataovy zava-dehibe zany mety misy mahasorena any aoka tsy nitoetra ny olona zay miara-mivavaka aminao any no anahirana anao aoka tsy ny fitenin'ny olona na ny fomban'ny olona any no anahirana anao fa ny fanompam-pivavahana dia fiaonana amin'Andriamanitra aza atao mahasakana ny fiaonanao amin'Andriamanitra izany rehetrarehetra zany fa manondray fiangonana araka izany ny asa faharoa ataontsika dia ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra reny zavatra ataontsika reny ary tadidio fa rehefa mivory ianareo sampana dia tokony mba hisy zavatra tena atao vaindoana rany anatin'ny sampana ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra fa tsy tonga dia ohatra hoe tiany tonga ao-tsaiko zany voalohany indrindra mialatsiny aminareo tanora tokopira tsy voatonga ny tokopira dia hoe miaraka daholo hoe andavana vavaka sika amen do
tonga dia dosandro no atao fa tsy misy mba fandiniana soratra masina kely mba ilay zany mba fampisanatena andriamanitra sy ny karazany. Raha misy olona ka mamitaraina aminao azo atao fotsiny izy hoe zany efitsika azo atao fotsiny maherezina any fa mba omeo tenin'andriamanitra izy, mba izana tenin'andriamanitra izy fa efa fampianarana ho azy zany sy ny sisa sy ny sisa. Aza latsaina koa izy na aza fisaina izy fa mba mizara tenin'andriamanitra amin'isika. Fanolorana sakramenta io ry havako dia anisan'ny zava-dehibe ataontsika io. Izany mahatonga hoe misy katekemena mianatra mba hizahana manao batisa sy ny hafa rehetrarehetra satria asany efitsekemina izany ary miezaka ho amin'izany sika araka izany. Dia mazava ho azy ny fanaovana tafika masina tadidio any ry havako fa isika izao dia tena tao anatin'ny fangejany satana no nafahana. Ka rehefa nafahana tao anatin'ny fangejany satana sika dia tsy mba mpiti tena ka hijanona fotsiny amin'izany fa raha mba tsapanao ihany fa nisy fahasoavana nomen'andriamanitra anao tao anatin'ny fanomponao an'andriamanitra teo anivony efitsekema dia izao atao tana mba zara ho amin'ny hafa zany fa mety mba misy voagejao zany notsoina hoe tafika masina. Ndana mba teneny ny hafa raha misy mitaraina aminao fa sahirana izy, raha tsy manakomena azy ary ianao aza miteny inona no meko anao za raha tsy manako za koa raha mba sahirana tsy izay fa raha tena kristiana efitsika aminao dia miteny aminy mbeko vavaka ianao ary ametrahako anao mivavaka izany rehetrarehetra ary raha tsy ho masony eo ary indray manko misy manahirana zany ke nomorony arabe dia tonga dia ndreo mivavaka eny tsika isanao miezamilona indray fa matadiavana toerana zany na rehefa tonga any an-trano anao dia mba hivavao iny arak'izany izany takeny toko amintsika ary asantsika izany. Dia tadidio ry havako fahatambatra izy anakororeto ilay fanabiazana sy sekoly. Io dia mahanisan'ny masany fiangonana efitsekema. Androany alana sekoly iza ny mahalala mety mba isekoly efitsekema ty ndray androany petraka sika ampelantanan'andriamanitra zany an'andriamanitra zany zavatra rehetrarehetra zany fa ny tiana ho resana anatin'io dia izao fanabiazana manabetsika. Paoly apôstôly dia milaza zao fa isika dia mivavaka amin'ny fo, mivavaka amin'ny saina sy ny fanahy. Dikan'izany a mivavaka amin'ny fanahy dia izao ilay ataontsika hoe mivavaka tsika izao dia manao asa fampanahytsika fa mivavaka amin'ny saina koa tsika. Dikan'izany hoentina mpisainana ny zavatra atao rehetrarehetra ary fanabiazana zany. Raha misy tsy mety biazana ny olona, biazana ny fomba fiteny, biazana ny fomba fitafy, biazana ny fomba fijoro, biazana ny fomba fifandraisana aman'olona sy ny hafa rehetrarehetra arak'izany. Azany koa aloha ny tapany voalohany ry havako fa manaraka tsika dia mitovizantsika izany fa mbola betsaka ny azo resana fa ny Ana Maria mpifarany fotsiny dia ity tsy moramorana izany atao hoe fiangonana kristiana zany ary tsy moramora ry havako zany atao hoe miara-miombona ao anatin'ny fanompony zany. Raha ny maha-olombelona fotsiny no entinao ao anatin'izany dia tadidio tsara fa betsaka ny fandrika mety manjoanao satria raha ny maha-olombelona no entinao manompo an'andriamanitra fotsiny maha-olombelona anao fotsiny dia miasa io fonao io ary rehefa miasa ny fonao misy mahatezitra anao dia tsy diditra am-piangonana intsony ianao, misy mahatezitra anao dia mialo amin'ilay fiangonana ianao. Za dia tena mitaona antsika rehetrarehetra mba ho amin'ilay zavatra anankiroa reto. Voalohany indrindra ny kristianina efitsekema dia andao hiezaka hanao ny hoe marina loatra ilay voalaza ny tenin'andriamanitra hoe mba aoka tsy mba vamintsika ny avian'ny fanafitoinana. Izay koa mantsy ilay izy mba tsy tokony hanome fanafitoinana ny avitsika ary mba miaraiky mangataka-pamelantsika raha misy ary aza mieritreritra fa raha misy olona nahafantaraka milaza antsika zany manana an'izany amintsika na azo fanafitoinana amintsika mandehana manatona azy dia mifona sy mibebaka fa izany ny fanampianarana soratra masina zany mahafiangonana antsika. Fa ny faharoa dia ity ao anatin'izany rehetrarehetra zany raha misy olona koa ka sendra mahita mpiray finoana amin'ny hafa mba misy zavatra mahasorena azy na zavatra tsy tatiny nataony iny
dia mamandehana manatona azy fa raha hiala ao anatin'ny fiangonana avy hatrany ianao dia tadidio fa iny olona anankiray iny miala mety mbola ho hitanao eny an-dalana iny dia hitombo ny fahasorenanao fa efa niala tamin'i Jesosy ianao zay ary ny fiangonana mihitsy no nataonao fahavalo tsy hidiranao tsony tsy mahasoa antsika izany fa dia mifampitonam-bavaka isika rehetra araka izany afaka. Amen.